Mbola tsy mahafa-po ny seha-piariana sy ny kalitao LOJY Blackaizy vokarina eto amin'ny faritra Boeny. Manoloana an'izay dia noreketina indray ny atrikasa mikasika ny LOJY Blackaizy, hoentina hitadiavana ny marimaritra iraisany. Ho fanatsarana n'ity seha-piariana ity eo amin'ny resaka fambolena, ny vokatra, ny vidiny, tafiditra ao anatiny ihany koa ny fanondranana. Hita zany fa tsy manana référence zany ny kalitaon'ny LOJY. Zay de nefa tokony manana référence zany ianao hoe zavatra ohatran'izao no antsoina hoe qualité, mety efa hain'ny exportateur rehetra zay, efa hain'ny mpamboly zay efa fa hafa foana ny zavatra mipetraka amin'ny taratasy. Zay zany le zavatra ho apetraka eto ametraka an'le norme, ametraka an'le référence de qualité hoe rehefa ohatr'izao ny lojy de ohatr'izao zany ny gradiny, rehefa ohatr'izao ny qualité de zao zany ny ohatra hoe nisana graine par 100 grammes, zavatra précis ohatr'izay zany no apetraka hoe mipetraka amin'ny taratasy. Ny faritra Boeny isan'ireo mandray anjara amin'ny fanondranana Blackaizy hoy ny avy eo anivon'ny sampandraraparitry ny varotra sy ny fanjifana. Isan'ireo manafatra LOJY Blackaizy ny any amin'ny firenena Europiana sy Aziatika. Amantaonina ny maro ireo lojy ahondrantsika avy eto Mahajanga. Évolution ny quantité nandalo tao amin'ny poste de contrôle des conditions environnement zany nanomboka tamin'ny 2014 de nitombo foana izy eo amin'ny 1000 tonnes mahery eo, de 2015 koa izy nitombo foana, de araka an'le voalaza teo hoe misy export na back to back sy de tamin'ny 2016 izy nihena lasa nihena amina tonne maromaro mihitsy. Tanterahina mandritry ny 2 andro ny atrikasa momba ny fanatsarana ny seha-piariana LOJY Blackaizy eny amin'ny Camélia Beach. Ny zoma fa 12 ny volana May hatramin'ny sabotsy fa 13 ny volana May izao. Tonga nanotrina izany ny mpamboly Blackaizy, ny mpanangom-bokatra ary ny mpanondrana.